Zoma ny andro a, isaka zoma zany aho nampiditra vidéo ato anatin'ity page ty na ty chaîne ty. Ho publieko ato resaka réaction le izy a, de mijery vidéo etsika zay vidéo hitako milay ato amin'ny internet ato a. Jerentsika ato daholo a izay mahafinaritra. Te hanaraka ianao de za de miditra ho abonné a, fa misy zavatra vaovao mahafinaritra ato. De inona nazo ambarako ohatran'izay zay. De androantsika ny zavatra mahafinaritra indrindra ny internet no jerentsika, ny saka izay mampimea na biby izay ratsy saina. Time for a new king. Mila king vaovao a. No, maty le ry. Sady hoe misy teny ratsy kely any amin'ny farany. Isika. Ny saka moa zany izay biby tena anisan'ny tia misangisangy de ry zalahy moa misangisangy ohatran'ireny foana. De matetika zany rehefa vidéo amin'ny internet, ny internet tena tia saka milalao na hoe biby milalao de alain-jareo vidéo foana, de ireny no jerentsika androany. Jereo anie. Iny zao alika jerenareo ny ataon'le re. Andrasany averika. Mikapoka any ala. Ny saka sy ny biby moa zany a. Ny biby rehetra mihitsy moa zany e. Tena tia misangisangy. Raha vao surtout izy zany, raha vao mbola kely izy de efa sangisanginao a. De tena tian-jareo be mihitsy misangisangy. Zany tena anisan'ny zavatra tian'ny biby zany, satria anao inona moa izy raha tsy sangisangy. No. Loki. Honey. God. Te hisotro kafe ngamba le ry, te hisotro kafe. Oh, I saw that. Avelao ny kafeako. Tsy haiko hoe misangisangy ve izy rehefa miaraka amin'ny namany sa hoe mifampigafy, de misy an'ito, jereo anie izy mitsama reto zao, jereo gafian'le ray ty fotsiny le ry. Jereo ny rambony ataony ary. Tena hoe figafiana tsotra zao. Niezaka tsy niraharaha ihany le ray fa jereo ny nahazo azy. Jereo, jereo. Vera natory. Sady efa hain'le ray mihitsy fa atao fananina le izy. E, aza matory. Mety zay mihitsy angamba tenen'le reo, leo be izy fa izy irery ve angamba no tsy matory eo. Jereo. Hitako mahafinaritra ny biby ho anareo izay tia biby zao, de mety makamaka sary, aza adino makamaka sary an'ireny bibinareo ireny, fa le biby saka sy alika zay fa tsy hoe biby inona, de ireny alaivolaivo foana zany, fa reny koa tena mety azahoana vola. Misy olona zao mahazo vola miposte an'ireny amin'ny internet, de am'izay koa mba azo jerena ohatr'izao mba hiara-mehezana. De ohatran'izay vidéo antsika androany a, resaka réaction sy mijery vidéo ana biby. De aza adino miditra ho abonné a, de ao amin'ny YouTube koa aza adino miditra ho abonné a. Amin'ny manaraka indray a, de ezahantsika manao karazana réaction ohatr'izao antsika be da be a, de ny review ana film koa izay mety hijerentsika eto a, fa mila fotoana daholo moa zany rehetrarehetra zany a, de isaka zoma fotoanantsika ato amin'ity page ity. Zay, bye bye.